tononkalo no soratany namany Kiama. Fatsiarovana ny Kiama ireriany. Afatra fohifohy izay nataony Kiama no indro vetsona sy soratany kakaloiny. Eno iary. Raha ny tsaroko no tantaraina ary tantaraina sy ambara oren'ny olona rehetra sy mitaranaka any ampara. Indrindra raha ny fantatra hatr'izay re ary hita dia olona hafa i Kiama tsy mitovy tamintsika. Ny vatambatana fiteny indrindra fa ny fetsika manambara zava-marina manetranao arisika. Mampifantoka hijery ny tontolo ny fiainana hatrany anaty ati-dono antsiny ny fisainana i Kiama. Mpampianatra izy ka hainy ny mitantara izay mifanandrina aminy ahodiny ho lafatra. Niezaka trano izy mba hitoviny ny fijery fa efa izay izitsika mafy lotsy atery mbola i Kiama. Tsy ho kivy izy na dia misy azy indraindray, tsy nitsahatra kosa nefa nampafantatra anay. Ireo tontolony eny fa na dia ny tsy ho takatra azy naseho ny fahainy tsy nila de raha mandazy mbola i Kiama. Nanoratra izy tsy niato ary ena be tsy alazaina. Ny tao an-tsainy tao tsy hitanao ovinaina. Marobe tsy hay-ambara ny karaza torohay. Zany sy zany zava-bitany lay akamanay mbola i Kiama. Kiama no ambaraketo izay nahita dia nalala fa olona tsy atao hoe tsotra kanefa dia mpandala. Ny are-tsaina no jorony ary dia noventesina. Tsy niovy izy ary nanantena fa ny fiainana ho resina mbola i Kiama. Taitra nefa ranandre fa i Kiama dia marary taon'ilay komady tsy matsiaro teny omaly. Anefa vaoviana no tonga teto ka nanafatra nanany ihany ny sangisangy ary tena nampianatra. Ay farapara no nionana izy koa tsy nanam-po mitrangan-javatra iseho isika olo mpakatoa. Ny didiny any ambony izy ireo no mandahatra ny toerany eto an-tany no lazainy Kiama fa voalahatra. Eny atao ahoana fa samy manana ny hitsiny ny lalaka izorana tsy ampozina fa dia iny nandao i Kiama. Tsy fantatra hoe ahoana fa hoe atsahary ny fifandrafiana naverimberiny nefa izy aza dia tsaroko volina. Kiama
tsy tanteraka avokoa isika rehetra eto an-tany ka niafatra napetra ny teniny rehefa tonga any. Hifanatrika avokoa ka eo tokoa va hotsaroana fa tsy misy dikany akory ny natao bambangona. Fifankalana no lazainy fa izy aza mety ho diso. Fifandrafina tena ambariny fa ho avy ny ampitso. Hifanatrehana avokoa ka ho tadidiny nambara. Aleo izy manao ny mety, aleo manao ny tsara, mbola ikamo. Misaotranao ary kamo fa vitany adidinao teto an-tany. Nametrakafatra ho anay, namerimberina hatrany. Mifanatona, mifamelahy, azadiny ny taranaka. Ataony ohatra tramin'izy ny anaka. Afatrikamo. Voaresany taminay ireo rehetra ka fantany. Mifandray taminy ireo olombelona kamany. Ary betsaka ny anarana voateniny sy tadidiny. Ao an-tsainy isika rehetr'ireo. Miondre anio fa tsy fidiny. Koa mandria-piadana anareo rikamo izay mpanoro na tsy teny tovizana aza ny fierehana mpandoro. Ny tena nahagasy atsika dia ilay kolotsaina, ny fiarahamoniny gasy, io ny tena ho antsaraina. Afatrikamo. Tononkalo nosoratany namany kamo. Fito amby roapolo febroary 2024. Mandria-piadanana Zoky be kamo. Mindrika aloha.